Ho aiza indray ianao ry ramose lehilahy Hataonao fanao hoe ny manenjika ahy Ao Damasikosy ao ny fotoana Tandremo e, tandremo e, sao tafitohana Izato ianao mitady raharaha. Tampoka avy teo nisy hazavana be, injao nisy feo hoe niantsoantso hoe, Saoly, Saoly, mahatahory anao, avelao ny apositoly fa izaho nenjehinao. Dia lafiny ianao lahy, potraka amin'ny tany, vonjeo aho zalahy fa ty vao raharaha e, maso tsy mahita izay aho vao vita, mahiratra aho fahiny fa jamba ankehitriny. Ananiasy kosa nahita fahitana tsy maintsy ho tontosa ny fahagagana mitsangana ianao koa mandehana andeha ka zahao e ao an-tanàna jamba iray atao hoe Saoly. Dia nandeha tokoa ingahy Ananiasy nahita an'i Saoly eto nangasiasy fametraha tanana tsy misy andraso Tokiratro no nivoaka ny maso tanteraka teo ny famonjena nazava avokoa izay nojereno dia nihika mafy hoe Haleloia Hosana ka velona teo ny hira fiderana. Ka ny anarany novainy hoe Paoly fa izy koa no mba nao apositoly. Efa laso izy ny zavatra taloha, aleo mba miova fa tsy maso. Inona hoy aho no ahaton'izany? Mba tantarao fa liana avy hatrany ô. Dia nitsiky kely izy hoe tsarovy ity izao le taloha efa maty lery. Aoka hazava ny resaka Paoly amin'izao efa olom-baovao.